Niteraka olana goavana teo amin'ny famatsiana rano ho an'ny teny amin'ny faritra Antsakaviro sy ny manodidina iny ny fahatapahan'ilay fantsona lehibe mitondra ny rano eo anelanelan'ny tetezana eo Ampahibe. Vokany ary tsy maintsy nisy ny fandraisana andraikitra notanterahan'ny mpiasa avy eo anivon'ny Jirama ary dia niara-nisalana namboatra izany avy hatrany ireo mpiasa tao amin'izany orinasa izany. Nihotsaka ny tetezana kely etsy Ampahibe vokatry ny fipoahan'ny fantsona lehiben'ny Jirama iray izay mamatsy rano ity faritra ity. Manodidina ny tamin'ny 6 ora maraina tany ho any no nitrangan'izany. Niteraka olana izany tranga izany satria tsy niakatra ny rano tany amin'ireo tokantrano maro teto an-drenivohitra ary voahelingelina ny fifamoivozana satria isan'ny arabe be mpampiasa tokoa ity iray ity. Mipoaka avy eo any tuyau be ilay izy, tuyau glace be ilay izy dia mipoaka miakatra dia io zary. Tafiry maraina izy. Efa ela loatra ny tsy dia ndonika lera aho. Dia mipoaka ohatran'ny ahoana ny fipoakany? Mipoaka ohatran'ireny hitanao ilay io rano vaky io zao. Mirotsaka io milatsaka. Mirotsaka, tsy milatsaka izy fa mipoaka ohatran'ny doza izy. Ohatran'ny 4 heures io zao nandalo teo tany avy aletika teo tamin'ny nandalo teo. Tsy haiko na nilatsaka teo ilay rivotra 4 heures tamaraina. Avy dia nanomboka ny asa fanamboarana ny Jirama, hosoloina ilay fantsona lehibe simba izay azo lazaina fa efa antitra tokoa. Mpiasan'ny Jirama Info 15 no niara-misalahy nanatanteraka ny asa fanamboarana. Ka le tuyau mihitsy no tuyau lehibe, dia eo amin'ny 400 milimetatra eo ny sava ivony, tena tuyau efa lehibe mihitsy izany. Vita androany izy io? Vita androany, tsy maintsy vita androany, tsy maintsy vita androany fa efa eo am-perinasa moa izany, efa hitanareo am-perinasa. Eritreretina ho vita izao alina izao izany asa fanamboarana ilay fantsona lehibe etsy amin'ny tetezana etsy Ampahibe izany. Pour partager, rechercher ou garder le contact avec chacun d'entre eux, Pixie 2, ça va bien. 99 000 ariary TTC, c'est achat d'un forfait internet au tarif spécial de 60 000 ariary TTC, soit 159 000 ariary TTC le pack, avec 500 mégaoctets d'internet en plus pendant 6 mois. La vie change avec Orange. Mitomany foana akia ilay zanako. Couche izany. Voalohany iny soloiko. Ninaky Bodosoa. Io tsy mitomany izany. Torimaso izany a. Amin'ny alina. Sambatra akia ndry. Couche Bodosoa. Fa nga akia tsy mitovy daholo rehefa couche? Tsy mitovy. Ny couche Bodosoa dia mitsoka ny hamandona avo telo heny noho ny couche hafa. Misy kisarisary famantarana ahitana hoe feno izy. Misy elastika malefaka koa ny sisiny tsy hahamasaka ny fe ka hahatonga ny zaza hahazo aina tsara. Bodosoa pour le bien-être de votre bébé. Tena tapaka ny hevitro hampiasa couche Bodosoa ho an'ny zanako. Mbola manakaiky anao hatrany Shop Style amin'ireo tolotra maro isan-karazany atolony anao. Ao ireo pack hoentina amin'ny fotoana mihaja amin'ny vidiny 250 ariary, kiraro miaraka amin'ny costard. Misy ihany koa ireo complet natao ho antsika atao mariage. Tsy adinoina ireo kojakojan-dehilahy maro samihafa toy ny lobaka, kiraro amin'ny vidiny mora hatrany. Koa manasa anao ary hitsidika ny Shop Style, Avon Center, Box 403, T08, T117, Rainbow Center, Box 9, Shop Style, la qualité.